Mangatsikatsika rehetra toplasy tompivavy tonga soa ihany koa anatin'ity fotoana ifanomezana ity dia tsiny izany fa ny fandarana Cool Sport izay hitaterana aminao makasika ny hetsika ara-panatanjahantena songadina tamin'ny ny farany herinandro iny manasa anao ampanajana ary tsy saraka aminay. Ho vela belarintsika anatin'izao fandarana izao ny makasika ny fiadinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara teo amin'ny baolina kitra. Ny ekipa nkinapisa sport moa no nandrombaka izany ny faran'ny herinandro teo. Etsy ankilany ihany koa ho resantsika anatin'ity fandarana ity ny makasika ny top 14 na ihany koa ny fiadinan'ny tompon-dakan'i Analamanga eo amin'ny baolina lavalava izay niditra tamin'ny andro fahafolo moa ny faran'ny herinandro iny tetsy amin'ny kianjan'ny makian'ny Dodapenaka tsy adinona ihany koa ny makasika ny taranjady totondry ary ihany koa eo amin'ny taranjakarate dia manana soriteny isika eo amin'ny fiatrehanany lalao hoe iraisam-pirenena manasanao ary tsy saraka aminay ary anaraka ireo hetsika ireo hatramin'ny farany. Eo amin'ny taranjakarate avy hatrany no nivoantsika ny fandarana mpikatroka araika ambin'ny folo mianadà no isolotena antsika eto Madagasikara amin'ny fiatrehanany lalao iraisam-pirenena izay ho tanterahana atsy amin'ny nosy la réunion reto mpikatroka araika ambin'ny folo mianadà reto moa izay nalaina avy amina kloba telo lehibe eto Madagasikara dia ny COSPN, ny Tigers ary ihany koa ny ASKA. Andeha ho arahantsika hoe izay mpikatroka izay ary manao ana ihany koa ny fahavononany reto mpikatroka ireto. Mpikatroka malagasy raika ambin'ny folo no hiaro ny voninahy pirenena amin'ny fiatrehana ny fifaninanana iraisam-pirenena etỳ anivon'ny ranomasimbe indiana eo amin'ny taranjakarate ny fahasivy ambin'ny folo hatramin'ny faharoa amby roapolo ny volana novambra ho avy izao. Hiditra amin'ny andian'ny fahafito amin'ny fotoana io tokoa mantsy ny tournoi international de saint pierre la réunion ka isany nahazo fanasana amin'izany tsika eto Madagasikara. Fiaraha-miasan'ny filohana kloba telo lehibe eto Madagasikara dia ny COSPN, Tigers ary ny ASKA no nafahantsika nandefa solotena. Ny tanjona voalohany aloha araka ny teneniko teo ny atlety ny eo afovoan'ny zavatra ataonay rehetra dia ny anome fahafahana nyreto atlety reto hiakatra amin'ny avoavo kokoa satria fantatrareo fa anisan'ny olana ho antsika ilintsika dia tsy dia sarosarotra mivoaka nefa ny mila namahanatra kefa ary ianao mila mifandondona amin'ny olona maromaro zany. De zay aloha ny voalohany satria zay tsy mieritreritra hoe io ihany no andanana manaraka fa etape zany ny fahitana an'io tournoi io. De ny faharoa moa rehefa andeha de ny andresy aleo ny tsara ny alefa hoe mba rasahana atria hoe tsy mety le izy a de mba efa nieritreritra hoe ireo ny tena tsara fa raha ohatra efa fantatrareo fa tsy mamely le zalahy de efa tsy sisy dikany zany le zavatra ho atao. Saika mpikatroka efa fantadaza ary tompon-daka nasionaly farany teo avokoa ny ankamaroany reto mpikatroka. Mandrafitra ny ekipam-pirenena malagasy ireto fito ny lehilahy raha telo kosa ny vehivavy. Atleta andeha ho any amin'ny ity tournoi international de saint pierre ity zany a dia sélectionnena atao anatin'ny club anakitelo. Le club anakitelo dia ny COSPN, ny Tigers ary ny ASKA. Ny sélection nandraisanay azy dia ireo a izay antsoina hoe izay nanana titre betsaka indrindra teto Madagasikara ary ny farany tamin'izany tamin'ny championnat de Madagasikara faranyireo zany hoe eritreritina efa anisan'le mahay indrindra ao anatin'le club anakitelo zany ireo ankizy andeha andray anjara amin'io fifaninanana io. Izay club atelo ireo zany manana misy fito vipijery raha iteny hoe resaka partenariana manenay club atelo ireo hoe ny atleta no atao a eo afovoany amin'ny zavatra ataonay rehetrarehetra. Inona ny dikan'izany? Raha ohatra misy zavatra ataonay a dia ahoana ny ampivoarana ny atleta rehefa mihetsika izahay na compétition io na voany io na stage io ninininina. Dia ny asanay mpitondra amin'izay fotoana izay a dia manao contact BDB any ivelany ihany mitady a club izay araka hiasa aminay izay dia efa nandefa contact maromaro izay a dia misy ireo namaly a dia tsy voavalina izy satria misy ny arabola sy ny etimanana zany rehefa manao zavatra misy ireo nandefa invitation anay dia azonay mivaliana. Anisan'izany zao le compétition tany Biarritz tany Frantsa tamin'ny avrila farany teo a dia ny afaka nandeha Tigers nisy solotena maromaro avy amin'ny Tigers nandeha teo fa tamin'izany ny asikasin'ny COSPN tsy mbola vonona dia ny Tigers nandeha. Naneho ny fahavonona ny tetsy amin'ny dojo ASKA moa ny asabotsy teo ireto mpikatroka malagasy ireto. Efa vonona tsara fa ny entraînement koa efa ray volana stapany izay nanomana zao dia efa tena vonona tsara na ara-tsaina na ara-batana. Ny assouplissement zao ny tsara hoe ampiana kely fa ny ankoatr'izay dia ao tsara. Moralina moa izany efa ambony tsara mihitsy efa napikotran'ny entraîneur ilay izy dia efa vonona izany ny atrika an'ilay compétition.
Raha resaka toe-batana efa ao tsara daholo ny tokony izy izany satria efa niomana teo amin'ny iray volana sy tapany teo izany efa entraînement fizika, efa entraînement cardio sy ny rehetrarehetra dia efa mahatsapa izany hoe efa vonona tsara. Na tsara izany efa prêt tsara amin'ny entraînement rehetrarehetra, efa en forme tsara, efa complet daholo ny rehetrarehetra izany, efa prêt mentalement, physiquement dia mino fa ka azo vokatra tsara amin'ny réunion. En deux mois, il faut finir ça, il faut compléter la physique, la cardio, la à côté de ça, je n'ai pas de salle, je n'ai pas de salle. Oui, je n'ai pas de salle, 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 je n'ai de manatena mampanatena koa fitondra vokatra tsara miverina avy any. Tetiady aloha izany aloha ny entraînement dia tanana no natao be dia be. Dia ho an'ny manana spécialité le tongotra izany a, iny namafisina fotsiny dia nijerena ny détail ohatran'izao, ohatran'izao manan'le balayage izany le asibaray a, dia iny no somary namafisin'le coach hoe amin'ny fotoana ohatran'izao, fotoana ohatran'izao, kasena le izy ohatran'izany. Iny moa izany anao ataoko hoe combattant anao a, tsy mahita an'le faiblessinao fa le coach sy ny mpijery izany mahita hoe izao le izy, izao le fay, dia iny ny zahana narenina izany. Marina fa saika tsy diso anjara fa mahazo fanasana hatrany sika eto Madagasikara rehefa misy ny fifaninana iraisam-pirenena toy izao, saingany eo amin'ny enti-manana hatrany no sakana. Fa eo amin'ny hazakazaka amin'ny bisikileta kosa indray dia mbola mitohy hatrany ny fifaninana izay entina indrindra moa hifantenana ireo mpihazakazaka amin'ny bisikileta hiaro ny vonina etsika amin'ny Tour Cycliste Internationale de Madagascar, nisy ny tournoi de l'amitié izay tosa ny farany herinandro teo niodinana ny anosy ary ihany koa nandehanana tamin'ny faritra mpitatafika iny. Dia ho arantsika ny fizotro izay fifaninana izay. Taorin'ny batany Justin Lahatsoa mpihazakazaka ny faritry Diana ny Amboara teo amin'ny course contre la montre nandritra ny fifaninanana amin'ny bisikileta namaky vakiana 20 kilometatra sy 200 tetsy bypass ny faran'ny herinandro lasa teo iny. Dia mbola lasan'ity mpihazakazaka amin'ny bisikileta ity indray ny Grand Coupe de l'Amitié izay niodinana inefapolo ny farina no somaly. Tanatin'iray ora sy 15 minitra ary 6 sekondra no namehezany Justin Lahatsoa ny 10 kilometatra tamin'izany. Tarare segondra monja taoriny kosa hijoary velo andrianjaka mpihazakazaka Tsirabe raha nameny fiodinana nanosy tamin'ny fepotoana iray ora sy 15 minitra ary 6 sekondra. Nameny ny lapiazo na ny podioma kosa rehefa tafiditra teo amin'ny laharana fahatelo i Christophe Miary Velonaina izay anatin'ny kloba Asa 7.5 hektara rehefa navita ny alavirana tanatin'iray ora sy 15 minitra ary 7.0 sekondra. Makasika ny fifaninana isaky ny ekipa izay tosany maraina ny omaliny kosa indray ka namaky vakiana ny lalana mpitatafika nakany Miarinarivo dia ny ekipa na Tsirabe no tafavoaka voalohany 2:07 ary 4:40 no namehezany 7 kilometatra raha ny ekipa ny Marovatana izay niditra teo amin'ny tsipiky ny fahatongavana tanatin'ny fepotoana 2:50 ary 7:20 kosa ny faharoa. Fahatelo ny ekipa Nikolas 2:08 ary 5:20. Marina moa fa mbola tafiditra anatin'ny fifantenana ireo mpihazakazaka amin'ny bisikileta hiaro ny voninahitry Madagasikara amin'ny Tour Cycliste Internationale de Madagasikara ihany koa ity hetsika ity. Nanome voninahitra ny hetsika koa ny mpikarakara io fifaninana iraisam-pirenena io omaly. Fanfarana tamin'ny herinandro iny ihany koa ny fiadinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara teo amin'ny baolina kitra. Ny ekipa ny Knapsa Sport no isan'ny ekipa nisongadina tamin'ireo ekipa efatra izay niatrika ny lalao miverina. Marina moa fa ny Amboara izay azon'ny Knapsa Sport tamin'ity taona ity dia fandimy izao. Dia ho arahantsika hoe nanahoana ny fizotry ny lalao sy ny fandraisana izay Amboara izay tetsy amin'ny kianjaben'ny Mahamasina.
Ny ekipa ankinapisa sport no isolotenan'i Madagasikara ny Champions League d'Afrika amin'ny taona ho avy io. Nivoan'izy ireo mpandresy tamin'ny poule des As, izay ny farana omaly no namaritana izany. Fandresena intelo azony hatramin'ny hatrehan'ny poule des As aloha hatreto. Akoatra ny anarambonaitra mahatompondakan'i Madagasikara azy, dia nahazo lela vola mitentina 5,000 tapitrisary ary avy amin'ny telma ihany koa ny kinapisa sport avy any Itasy. Marina fa efa nampozina ihany hatramin'ny lalao Novembre ny tomboka ny alarobia lasa teo iny ny vokatra satria nitarika hatrany ity ekipa ny Itasy ity. Nanamafy ny heriny sisa no nataony omaly arak'izany rehefa nifanandrina tamin'ny TMFC avy any vadivavy fitovinana izy ka nandavy ity farany tamin'ny isarainy aotra. Etsy ankilan'izany kosa ny ekipa ny seranam-piaramanidina ny faharoa ary ny adresa iabongolava ny fahatelo tamin'ity taona ity. Misy ihany koa ny amboarana tolotra ho andreo mpilalao sy mpanazatra mendrika indrindra ka mbola injiva mpilalao ny kinapisa ihany koa no nahazo ny amboara ho an'ny mpilalao mendrika indrindra tamin'ity taona ity. Baolina folo no matiny hatramin'ny andohan'ny fifaninanana. Herbe kosa izay mbola mpanazatra ny kinapisa hatrany no voasafidy ho mpanazatra mendrika saingy raha araka nambara ny filohan'ny Federasiona Malagasy ny baolina kitra omaly dia voatery rafa no atao anaty lisitry ny mpanazatra any amin'ny CAF satria tsy mbola manana ny lisansa C hafahana manazatra eo amin'ny sehatra afrikana i Herbe. Fahombiazana tanteraka ny hetsika izay nikarakarainy likidra nalamanga ny baolina kitra ny faran'ny herinandro teo. Ity hetsika ity moa izay natao indrindra anarana ny tomponandraikitra makasika ny fametrana ny kianja sentetika etsy amin'ny kianja ben'ny Mahamasina. Mahatratra 5,000 ny olona izay nanatrika izany, tao moa ny filohana club, tao ihany koa ireo mpilalaoka laza, ny mpankafy ny baolina kitra ary tsy adinoana ireo filohana ligue sy section manerana ny Madagasikara. Ho arahantsika ny andindininy makasika an'izay. Sintsony ny sakana ny amin'ny ametrahana ny kianja sentetika etsy Mahamasina satria tanteraka ny fanarahana teo amin'ireo mpikirakira ny baolina kitra sy ny mpivoiny baolina lavalava. Naneho ny firaisankina ny amin'ny tokony ametrahana izany kianja artifisialy izany etsy Mahamasina izy ireo ny asabotsy teo ary isany namaly ny antso ny filohan'ny ligna analamanga ka nanatrika ny hetsika izay nikarakarainy ity farany nisy solotenany mpivoiny baolina lavalava. Izy ity moa izany dia hoe iraisan'ny rehetra, firaisankinany rehetra mba hananana kianja tsara tarehy, na lazaiko hoe mba manaraka mitovy amin'ny any ivelany ny renivohitry Madagasikara zany. Dia misy an'ilay fanomezan'ny FIFA terrain sentetika ny Antananarivo zany dia fanosehana faran'izay aingana ary firaisankinany rehetra hoe tokony apetraka faran'izay aingana eto amin'ny kianja ben'ny Mahamasina io. Dia firaisankina mikasika an'izay zany ity zavatra atao androany ity ary dia hiara hilalao eto daholo ny ankizy rehetra. Ny indro kely moa izany dia tsy nisy ny alalana na azo avy any amin'ny prefet de polisy ahafahana miodidina ny anamany farina nosy dia eto anatin'ny kianja izay no ny firaisankina azo apetraka foana ary mampitantana baolina sy ny mpanao baolina dia tsy maintsy manaraka an'izay zavatra izay fa dia eto anatin'ny kianja izay no ampiseho an'izay firaisankinana izay fa tokony ho apetraka eto kianja ben'ny Mahamasina izany kianja sentetika izany. Mahery ny 5,000 ny olona namaly ny antso ny likina analamanga tamin'ny hetsika na teo aza ny tsy fahazoana lalana tamin'ny tomponandraikitra ambony ny amin'ny anatanterahana hazakazaka miodidina nanosy dia tsy nasakana ireo filohana ligy avy amin'ny faritra, mpitantana club, mpilalao baolina kitra kalaza fahiny sy ireo mpanazatra nasionaly teo aloha tsy hanao ny hetsika izany ka dia nitanterahana atao amin'ny kianja ben'ny Mahamasina ny hazakazaka. Voalohany indrindra ny football izany eto Antananarivo ny tena bazy ny football rehetrarehetra eto Madagasikara satria avy eo tolotolo no mipotra ireo joueur avy any amin'ny faritra sy ao anatin'ny barea sy ny sélection rehetrarehetra. Dia manoana izany izahay ny ligue na Antananarivo sy ny section rehetrarehetra izay avy eto Fezama manoana azy ireo
mba angatana ny terrain synthétique eto Mahamasina satria hafa mihitsy ny misy kianja manara-penitra zany a ilalovan'ny tanora le ho avintsika amin'ny football izay efa mararirary amin'izao fotoana. Amina manokana samy Madagasikara daholo na aiza na aiza ametrahana azy fa tombontsoa an'ny baolina kitra mihitsy ny ametrahana azy eto Mahamasina mihitsy raha azo atao zany fa satria eto naiza naiza misy baolina zany na international na national eto Mahamasina foana dia maninona moa ny olana inona moa ny olana raha eto amin'ny kianja Mahamasina natao ny kianja sentetika. Mangataka mpanajananao izahay andriamatoa filoham-pirenena mba hametraka ny kianja sentetika eto Mahamasina. Io ny sora-baventy nipetraka teo amin'ny kianja ben'ny Mahamasina ny asabotsy teo. Moa za zany eto Antananarivo mandalo eto dia mahafantatra hoe misy fihetsiketsehana ataon'ny ligana Antananarivo miaraka amin'ny mpilalao tia baolina kitra rehetra eto mba ho fangatahana anoana ny fanjakana dia fangafangatahana terrain sentetika ao teo eto Mahamasina. Zay zany ny atongavako eto voalohany indrindra. Mazava ho azy ne zany satria zany tsika antanoka kapitaly Antananarivo dia tokony anana an'izay terrain sentetika izay faro manarakarak'izay a iaraha maitso ireo boakely be dabe ireo a arakaraky ny anana na infrastruktura tsara mampatsara an'le baolina. Menomenona ny olona tsy mandeha baolina kitra nefa moa na izao azy aiza nafahana mampandeha an'izao jerentsika terrain Mahamasina hoe raha makeo ampovoana eo anao e lavatavaka io tsy hahafahana mamoaka ny tena fahaizan'ny boakely mihitsy zany. Tombontsoa aloha manatombony tsika gasy amin'ny terrain sintetika satria presque ny match internationaux iaby de fa presque amin'ny terrain sintetika nanaovana azy de normal koa raha ohatra ka mahazo terrain sintetika analamanga satria izy kapitaly tsy vitan'izay lazantsika malagasy zay fananany terrain sintetika satria atantsika nohatsa avao zao jerevo reto akizikely reto ho avin'ny Madagasikara reo ho avin'ireo rotsonjovy amin'izay terrain sintetika izay fa raha tsika ro mohilalao ami'ny tena ratsy avao ataoko tsy ho avilavitsy tsika fa manana terrain tsara tsika mbo maiky mitombo ny fahaizantsika zay angambana. Terrain ratsy tsy afaka hianatsy raha tsy mitsy ratsy koa raha résultat azonao raha ohatsy ka ami'ny terrain ratsy ro ianarareo fa mahazo terrain tsara vao maiky mihatsara misy tombony ho antsika zany le fananany terrain sintetika. Ny antony atongavanay manotrona n'ity hetsika ho fanohanana fitakinany kianja sintetika eto Mahamasina ity zany a dia voalohany indrindra tombontsoa anay le izy satria izahay club avy any lavitra zany a raha mba te hanitsaka n'izany kianja sintetika zany a dia mandeha lavitra any Carion zay vao mahita ka raha mba eto Mahamasina zany le izy a de tombontsoa anay satria akaiky zany le toerana. Faharoa manarakaraka an'izay a zay mitarika club mitarika tanora dia mba te santatra te anandrana n'izany hoe ahoana fomba filalaovana amin'ny kianja sintetika dia anisan'ny tombontsoa anay koa zany zavatra izay sady ho fampivoarana fanatanjahantena zany a satria manao zavatra zany a tokony mivoatra hatrany fa tsy hoe any tsotra tompoko. Eny tompoko, misy fiatraikany be dia be amin'ny toromarika sy ny fampianarana teknika omenany reto tanora reto zany a ny fananana kianja sintetika satria mba hahafahana zany a tena mampiatra le teknika nampianarina sy le toromarika rehetra teknika zany omenan'le ankizy a eo amin'ny fanatanterahana izay filalaovana baolina kitra izay. Tombony ho any rehetra indrindra ho an'ny Madagasikara ny fananana fotodrafitrasa manara-penitra eo amin'ny sehatry ny fanatanjahantena raha tiana ny voatra. Inoana fatafitany amin'ny andriamatoa filoham-pirenena ny hafatra. Faraka nefa voaresako taminao tany am-piandohana ihany koa dia totosasoma tsara tetsy amin'ny kianja mitafo Mahamasina ny farany anandro teo ihany koa ny fiadinan'ny tompon-dakana Analamanga eo amin'ny atotondry izy ity moa izay natao hifantenina ihany koa ireo izay solotenin' Analamanga amin'ny fiadinan'ny tompon-dakana Madagasikara eo amin'izay atotondry izay ndeha ho arahantsika ny fisotro izay ihany koa tetsy amin'ny kianja mitafo Mahamasina. Nanjakazaka ny kaosy fany fifaninana teo anivon'ny ligana Analamanga izay nifaranana omaly tetsy amin'ny kianja mitafo Mahamasina raha nivokatra nojerena. Fifaninana izay nentina nifantenina ireo izay hiaro ny voninahitra Analamanga amin'ny fifaninana nasionaly izay atao any amin'ny faritra eo amin'ny taranja atotondry. Nandritran'izay natao hoe nandalo krizy kely ny atotondry malagasy izay a dia hita fa somary ambany ihany ny fijeriko azy. Tsy dia teknisianna fa fomba fijeriko manokana somary ambany ihany ny voan'ny ankizy indraindrindra teo amin'ireo novisy a
Zay hita hoe tsisy mpandimby intsony ireo vedety tamin'ny ino va dia ireo novice sy ireo debutant ireo zany no mbola karakaraina ho mafimafy kokoa ny azo anazy satria hiatrika ny championnat national zay azy atao an-tamatavy manomboka le 20 décembre. Izay championnat amin'ity no solotena analamanga iadin'ny national azy atao an-tamatavy. Etsika ny ligue analamanga aorinan'izao zao dia manomana izahay ireo groupe makelikely ho an'ireo ankizy ireo izay hanomanana nyo championnat national io. Ao aorinan'izay zahay dia misy karazana raha sitrapon'Andriamanitra dia anao ny karazana rencontre international izay iarahany miasa amin'ireo frantsay azy eo avy izy amin'ny décembre ho fanamafisana sy hanafoazana tanteraka ny tontolo ny atontolo eto Antananarivo. Dia azo tombon-dahany amin'izany ny ligue analamanga satria misy boxeur anankiefatra izy ireo avy eto izay fiaraha-miasa amin'izareo ireo. Izay indray aloha ny dingana manaraka ny voalohany zany dia ny national dia faharoa misy rencontre international izay ataonay eto analamanga ihany. Sokajy telo nahitana mpikatroka lasy vavy no nandray anjara tamin'ny fifaninanana dia ny jeune débutant ary ndreo elite. Toy izao ary ny vokatra. Teo amin'ny sokajy jeune dia nibata fandresena manoloanan'i Arnel hifanomezana narindra avy amin'ny club Tam TV. Teo amin'ny sokajy latsaky ny 5-70 kilao. Lavo ny tokony ambinina avy amin'ny ABC ATB kosa indray imamy avy amin'ny CBAE TV. Teo amin'ny latsaky ny 2-50 kilao ary teo amin'ny latsaky ny 6-50 kilao kosa indray dia hita telearinosy avy amin'ny CBAE TV no nembozina ny medaly manoloana ny fetrany ony. Itahina avy amin'ny BCAA ATS no tompon-daka kosa rehefa ny fandona tamin'ny Clara teo amin'ny sokajy latsaky ny 6-50 kilao. Falalaotsaina hafa kely ary mbola tsy tena fahita loatra eto Madagasikara kosa indray ny poker. Raha vao miresaka makasika an'izay dia matetika zavatra jy foana nieritreretina ny poker nefa dia anisan'ny lalaotsaina ary anisan'ny fialamboly ihany koa ho an'ny tanora natao indrindra ihany koa mba tsironana any amin'ny zava-mahadomelina. Ndeo raha antsika ity fanadidiana iray ity misy ny toerana vaovao izay nentina ampilana volon'ny tanora makasika izay poker izay na ny poker roa matetsy besarety. Ny ampira indray ny toeram-pelana voly sady fampiasan-tsaina eto Madagasikara. Hisokatra ny faran'ny herinandro teo ny toeram-pilalaovana poker iray eny Besarety. Isan'ny tanjona amin'izany ny fampivoarana ny poker fa indrindra ny itezanan'ny tanora anana fialamboly elana ny fidomemem-poana sy ny fidoroana zava-mahadomelina. I Jean-Marc Razakazafy izay tompon-dakan'i Madagasikara farany teo teo amin'ny lalaotsaina no mitantana izany poker roma Besarety izany. Ny tanjon'ny JPM zany tamin'ity tournoi ity sy tamin'ity salle ity dia ahafahana manome an'ireo tanora ireo espace de jeu afaka ataontsika amin'ny teny vahiny ahafahan'zareo milalao amina mora zany nefa ny ahafahan'zareo koa mahay satria ato misy école de poker dia misy fampianarana samihafa séminaire ho an'ny poker ahafahana vraiment hoe resaka formation promotion ary développement le poker eto Madagasikara. Zay zany ny tena nikrevana an'le JPM le association des joueurs de poker de Madagasikara ilana amin'le eritreritra hoe le poker de loka satria eto Madagasikara raha vao miresaka lokotsika dia zavatra ratsy foana nefa n'le poker tena sport ary ny olona raha ohatra hoe malalao poker zany ka hoe tsy manana condition fizika tsara dia tsy possible maresy any poker. Donc tafiditra ao daholo zany na ny fahaizana amin'nylalao na ny condition fizika fa eo koa ny misy ny resaka teknika psikologia mikoty be ao anatin'ny poker qui fait qu'un poker est un sport à part entière mitsy. Atsoatsy dia isan'ny koa ny toeram-pilalaovana poker ho sokafana eto Analakely. Iroso tamin'ny andro fahafolo ny faran'ny herinandro teo tsy amin'ny kianjan'ny maki andotapenaka ny fiadiana ny lokon'ny Analamanga eo amin'ny baolina lavalava na ny top 14. Tsy misy loatra ny vokatra niavaka fa saika nisongadina trandro ekipa mitarika vonjimaika tamin'izany.
Isan'izany lalaon'ny fanandrina ny toaza efa hita amin'ny ekipan'ny Chemino. Raha ny endry talao dia niady ihany ny fionana tao anatin'ny fizaram-potoana voalohany, saika ny fandanja ny lalao ary manaprofo izany ny isan'ny ilana sasatra. 3-0 ho an'ny FAI, 4-0 kosa ho an'ny Besetroka. Nampiseho ny fahaiza-manao sy ny tanjany kosa nefa ny ekipan'ny Chemino tao anatin'ny tapa-potoana faharoa ka mora ho azy ny nitelona ny toaza FAI tamin'ny 5/20 no 8/20 av eo. Lavin'ny SOE tamin'ny isa 7/0 no 1/0 kosa ny kopa teo amin'ny vokadalao hafa. Ny COSFA kosa nanintsana ny 3FB tamin'ny isa 2/20 no 7/0. Ny IRC nandavin'ny ISA 17 tamin'ny isa 7/30 no 1/0. Ary ny TFM any saraka tamin'ny elanelan'ny isa tokana tamin'ny TFA rehefa ny bata fandresena tamin'ny isa 2/20 no 20. Iny ihany koa no mamarany fotoanantsika tompilasy tovovavy mankasitraka anao tsy nisaraka taminay. Isaorana ihany koa ny teknisiana tao ambadika tao niara-misa lahatamiko tamin'ny fanatontosana ny fandaharana, indrindra ihany koa isaorana ny mpampikianjon'ny tenako dia jiza moa izany fa ny Boba Sport na ihany koa ny sport mbola izy. Manasantsika rehetra ary mbola tsy hisaraka amin'ny Cool TV ary ihany koa ny mamy fotoananao anatin'ny fandaharana e-sport ho amin'ny rahampitso amin'ny 7:10 mandrapitafa tompoko.